Dia faly tafaraka amintsika indray amin'izao ankatoky ny asaramanitra izao manatitra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Izay antonony no mandrafitra ny toetry ny androntsika eto Madagasikara ary ho mafy kosa ny fitsokan'ny rivotra any aty amin'ny tapany avaratry iray manontolo ny nosintsika aty any amin'ny faritra anatin'ny afovoantany. Torak'izany ihany koa ny any Taolagnaro. Raha ho an'ny rahampitso maraina ary dia hilatsaka ny orana any aty Sava sy Analanjirofo. Mahazo an'izany ihany koa ny any Alaotra sy Toamasina fa hanao endrika tandrifindraona kosa izany any aty Atsimo Atsinanana, mipakatra aty Taolagnaro aty ary andrahona ny andro amin'ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoantany sy ny aty amin'ny faritr'i Vatovavy Fitovinany fa ho arahin'erika izany indraindray any any Mangoro any ary hifandimby ny rahona sy masoandro na hibaliaka mihitsy ary ny masoandro ho an'ny faritra sisa. Raha ho an'ny hariva kosa indray dia mbola hitohy hanorana hatrany ny aty Sava sy Analanjirofo fa mety mahazo an'izany ihany koa ny any Alaotra Mangoro sy Atsinanana. Hahazo orana tandrifindraona kosa ny any Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana sy Taolagnaro raha toa ka andrahona ny andro amin'ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoantany ary hifandimby ny rahona sy masoandro na hibaliaka ny masoandro ho an'ny faritra sisa izay tsy voatonona teo. Ny maripana voavinavina ho ambany indrindra ho an'ny rahampitso dia eo amin'ny fito degré celsius eo eo, hitantsika aty Vakinankaratra. Ny ambony indrindra kosa indray dia mananika ny 33 degré celsius, hitantsika aty amin'ny manodidina ny Maevatanàna sy Mahajanga. Raha ho an'ny faritry ny afovoantany kosa dia manodidina ny 19 ka hatramin'ny 22 degré celsius eo ho eo. Tohizantsika amin'ny mety ho toetry ny andro ho an'ireo tanàn-dehibe sy nosy manodidina antsika. Hifandimby ny rahona sy masoandro any Paris sy Maurice, raha toa ka azo orana tandrifin-drahona ny any Comores sy Seychelles ary Nairobi. Andrahona ny andro any Bangkok ary hibaliaka be ny masoandro any Milan sy Johannesburg ary La Réunion. Dia izay indray ary ny mamarana ny fotoanantsika e! Ankasitrahana ny fiainanao nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany ary mirary fety sambatra ho antsika rehetra. Veloma tompoko!